Iarivo, soa iombonan'ny Malagasy. Fandaharana manokana izarana aminao ny vaovaon'ny kaomininan'Antananarivo Renivohitra. Arahinao eto amin'ny mbs TV aorianan'ny vaovao amin'ny valo ora alina. Iarivo, soa iombonan'ny Malagasy. Tao anatin'ny enimpolo taona mahery no nisedra fahasahiranana ny mponina teny Amboditsiry noho ny faharatsian'ny lalan-kely mamakivaky ny any anaty tanàna. Maro ny voka-dratsy naterak'izany, toy ny fianjerana matetika eo amin'ireo olona izay mandalo, Eo ihany koa ny loto vokatry ny fotaka. Ankehitriny kosa toa zary nofy ratsy sisa izany satria vita rarivato tsara tarehy ity lalan-kely nanahirana ny teny Amboditsiry ity izay mihoatra ny 260 metatra. Tsy ny mponina ihany no mahazo tombontsoa fa ny mpandalo ihany koa. Noraisin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra, tarihan'ny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana ny andraikitra ka namboarina ny lalankelin'Amboditsiry, anisan'izany ny teny amin'ny faritra avaratra, aty amin'ny faritra andrefana, aty amin'ny faritra atsinanana ihany koa. Tsy ny olon-tsotra ihany no misitraka itony zavatra vitan'ny kaominina Antananarivo Renivohitra itony fa eo indrindra indrindra ihany koa ny sembana, anisan'izany ny jamba, anisan'izany ihany koa ny kilemaina. Soa iombonana ny fahavitan'ny fotodrafitrasa toy izao ka anjaran'ny tsirairay kosa no mandray ny tandrify azy amin'ny fikajiana sy ny fikojakojana. Rehefa tsara ny fotodrafitrasa dia miteraka fahazotoana eo amin'ny tsirairay ihany koa eo amin'ny fanatanterahana ny asa andavanandro izany rehetra izany sady misokatra ihany koa ny saina. Ny azoko lazaina izany tamin'ity lalana ity an, nandritry ny firy taona ataoko hoe mbola kely izany za, ataoko hoe mbola kely ohatr'ity zaza ity izany za no no teto, no niaina an'izany hoe ity lalana ity an feno lalana ratsy fotaka izany, mandrevo mihitsy ny andehanana amin'ity, ankehitriny aho izany izao efa leo jafy aho a. Ity ny zafikeliko, efa leo jafy aho ity ny zafikeliko, miaina amin'izany hoe lalana tsy handeha fotaka intsony ny zafikeliko izany nandritra izay firy taona tsy haiko hoe firy taona maro izany ataoko hoe ity zaza ity zao telo taona an, ataoko hoe ohatr'izay za zany telo taona za zao efa 30 40 taona mahery, dia izao zany zao zafikeliko an no miaina izany hoe tsy mandeha fotaka intsony amin'ity lalana ity, dia fisaorana lehibe mihitsy izany amin'ny maire izany izany. Fanamboarana ny lalana zay zany tombotsoa anay voalohany indrindra zany dia fisaorana lehibe. Vita tsara, mahafinaritra na mandeha aminazy ary. Taloha zay rehefa mandeha amin'ny lalana iny mikitsapakitsapaka mihitsy amin'ny hariva, mianjera mihitsy. Zao zay mandeha milamina. Ny tombontsoa azo amin'ilay lalana aloha dia eo amin'ilay misy an'ilay hitanao ilay ilay jamba. Le jamba, de zao izy zao a, nefa tena mandeha tena normal tsara mihitsy izy zao mandeha fa izy fotsiny mbola tantanana ohatr'izao fotsiny fa mandeha izy a, tsy mitongilangilana ohatran'le teo intsony, de zay no mba tombontsoa mahafinaritra ny fahavitan'ny lalana. Tena faly mihitsy aho, tena faly mihitsy aho, tena taloha mantsy ity lalana ity kitoatoana be lavadavaka mandratsana foana. Zao zao faly mihitsy. Misaotra betsaka re tena mba vita soamatsara le lalana. Vita ny lalana dia mba tsara nako mihitsy misaotra noho misaotra an'i Lalao Ravalomanana mihitsy moa zany zay satria izy mba nikarakara tamin'iny eny nahavita an'io zavatra rehetra io. Marina tokoa fa efa ela dia ela tokoa ity lalana ity no efa nirinay hatao ka tamin'ity taona ity vao nisy ny fahavitan'ny lalana. Tena faly tokoa aloha izay hatreto amin'ny fahavitan'ity lalana ity dia misaotra anareo. Tsy ataon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra ambanin-javatra ny asa izay tonga dia miteraka vokany mivantana amin'ny mponina amin'ny fiainana andavanandro. Tsy eny amin'ny faritra Amboditsiry ihany no ahitana fotodrafitrasa vitan'ny kaominina Antananarivo toy izao fa amin'ny toerana hafa ihany koa satria ny fandrosoan'ny kaominina Antananarivo Renivohitra dia taratry ny fandrosoan'ny firenena iray manontolo. Iarivo, soa iombonan'ny Malagasy. Fandaharana manokana izarana aminao ny vaovaon'ny kaomininan'Antananarivo Renivohitra. Arahinao eto amin'ny mbs TV aorianan'ny vaovao amin'ny valo ora alina. Iarivo, soa iombonan'ny Malagasy.